plasy tombavy dia iroso antsika amin'ny fandraisana ny vahiny atoandro andremato lalason mahafody kandidat simiankina tamin'ny fividiana solombavam-bahoaka tany belo sur tsirbiana no mivahiny amintsika izy raha teo ihany koa dia ao amin'ny mpitondra teny ny collectif de candidat manerana ny Madagasikara zany ho an'ireo candidat izay mahatsiaro fa misy lesoka tao anatiny izay fifidianana izay. Miarabanao andriamatoa lalason mahafody mivahiny eto amin'ny radio antsifa. Miaraba aminareo mpiara-miasa rehetra ato amin'ny radio antsifa ary misaotra betsaka amin'ny fandraisana ato amin'ny radio vadino radio. Amin'ny azo lazaina hoe be mpiaino indrindra amin'ny radio tsy miankina ery Madagasikara ka dia enika zay nyboninahitra toko sotra toko enery tojo randre arymalala no mpisana lafiny teknika manasana mampanajana ary toko lasy tomivavy hiaraka hidindinika amin'ny vahintsika amin'ny tiatoandro ity sy andriamatoa lalason mahafody tamin'ny ny herinandro iny nefa nanomboka namoaka ny feo ianareo avy ao anatin'ny collectif de candidat na ny hoe fivondronambe n'ireo candidat tamin'ny fividianana solombavam-bahoaka raha ho an'ny belo sur tsirbiana manokana inona marina ny zava-nitranga atao belo sur tsirbiana nysotra ataoko amin'ny fametrahana an'izay fanontaniana izay nanomboka voavita ny fifidianana aloha tamin'ny 7 volana mey de efa tasoritra ny zavatra rehetra zay tsy ara-dalàna tao amin'ny distrika ny belo sur tsirbiana ny akoatran'izay moa ho anay collectif ihany koa ay mitovy any zany ny akabiazany zavatra nitranga tamin'ireny fifidianana solombavam-bahoaka tamin'ny farany teo ireny eran'ny Madagasikara ka efa teo zahay moa zany fakalala ihany fampiantso hoe ahoana ny tany aminareo sy ny sisa de farany mitapaka ny hevitra fa aleo ranga denoncena ny zava-nisy tamin'ny fanomanana ny fifidianana tamin'ny fandehan'ny déroulement ny fifidianana sy ny fanisam-bato sy ny sisa fa ohatra ny mitovitovy daholo le endriky ny zava-nisy manerana Madagasikara ka de zay tompo na tonga ny sanganany collectif de candidats indépendants eto Madagasikara idonny dénoncé zany ny zavatra tsy nety raha ho an'ny belo manokana aloha dia ny zavatra azo tenenina tenenina de mikasika voalohany aloha mikasika ny firafitry ny sed zany hoe ny commission électorale de district taoa oabeloha ny zava-nisy aloha dénoncene hatramin'ny voalohany de miandany ny présidentny sed tamin'izany fotoana zany zany hoe vombola taty amin'ny fanomanana ny fifidianana zany hoe précampagne de efa amin'ny hitanay tsy nety le izy de efa nampandre zay moa zany senifoibe hoe misy an'izao ny zava-misy aty antaratasy ve zay sa tamin'ny antso any telefona sany nanampandrenesanareo ny senifoibe niakatra taty mihitsy zany zahay de namory mpanao gazety nandeha amin'ny ainao manjery dia efa nampandre ihany koa moa zany zahay arak tamin'ny alalan'ny antso tarbi dia zavatra hita ny seny fibe zany tonga de nandray andraikitra de niova ny filohan'ny sedy tany abelo sirisiribina tamin'ny voanomboka mihitsy zany ny campagne électorale tamin'nyzay fotoana zay fa ny zavatra nisy a na gaga dia na dia teo ary zay fiovana nisy zay mba ny antenainay hoe mba sisy ny neutralité tamin'ny fikarakarana ny fividianana dia tsy de zay loatra ny zavatra nitranga fa ny raha jerena fotsiny aloha zany ny membrany sedy a de toy zao ohatra zao zany zavatra misy ny premier ny deuxième adjoint ny district dia izy no ny chef d'antenne ny filohan'ny sedy zay hoe soloana de mbola zandry ny ngahy deuxième adjoint chef d'antenne io no lasa filohan'ny sedy belo sirisiribina ny mikirakira ny kit d'élection fandefasana an'ireny kit reny zany rehefa hanomboka amin'ny fividianana dia ny vadi ny ngahy chef district no
sady membre ny sedrat eo koa moa dia izay fotsiny aloha dia efa hita hoe tsy miangatra misy fiangarana satria raha mitady neutralité amin'ny fividianana isika dia tsy tokony zao mihitsy ny firafitry ny sedy be lo sirisiribina fa tokony neutre zany olona tsy anatin'ny administration indrindraindrindra no olona mba voafity aty velany raha ny tokony ho izy zay aloha zany de efa zavatra nampiahiahy amin'ny fikarakarana ny fividianana de tao amin'ny raha jerentsika koa manaraka an'izay zany ny zavatra nisy a dia gahy chef district mihitsy moa no namory an'ireo da zany hoe délégué administratif d'arrondissement tao amin'ny district ambelo sirisiribiana dia nanery azy ireo mba hiandany amin'le candidat mpanjakana zany ry zareo ary indrindraindrindra ihany koa mbola misy ihany koa mibe ny tanàna amin'ny sasatsasany izay miterena ihany koa zany hiandany amin'ny candidat mpanjakana ary ny zavatra azo terena ihany koa zany a dia ny candidat mpanjakana dia nahazo fahavera manokany raha zay no azo lazana azy satria nanana reo miaramila izy niaraka taminy izay nanery ny vahoaka zany ifidy azy nefa nagaga fa zahay candidat zany hoe miaramila veny no nambaranareo fa nanao fampelezakevitra sa miaramila no mpiambona sa miaramila zany no entiny sady miampina azy a no miseho am'le vahoaka zany isakin'izay alehany mamoro vahoaka sany rehetra resanao zany ve zao anananareo profo sa hoe resantsika fotsiny aminy anao manjery tahakan'izao ananany profo toko satria na misy sary mihitsy zany video am'izany rehetrarehetra zany de ireo miaramila reo zany a izay miaraka aminy dia teny mihitsy hoe zahay a dia raha ohatra ka tsy fidy nyty candidat ty ianareo a candidat mpanjakana moa zany lazany zareo azy candidat numéro 3 dia alatsiny fa isy opération coup d'arret atoatoka dia de tanàna andalovanay anareo andalovanay mitanàna aminareo andalovanay dia o mazava ho azy fa anatin'le liste noira zany ka andefasanay opération coup d'arret de ho samborina sisisa ina le opération coup d'arret resaka tsy fandriam-pahalemana sa resaka politika fotsiny tsotra io sa inona le tiana resano anatinyzay le opération coup d'arret matsy fahafantarako azy efa nenjehana talo ye zay mihitsiny opération coup d'arret zany a talohany anomboan'le fampilezakevitra najanona aloha dia aorina mpampilezakevitra rehefa vita zany fividianana zay vo mitoy indray le opération coup d'arret zany hoe raha izay ra aminambaranao zay de hoe rehefa mandeha ny opération coup d'arret ve zany de hotondrona ho anisan'ny dalo enjehana ve ny olona zay tsy zay le fokotany a tsy nahazoan'ny era de vato zay zany ny fomba hitondrany zareo le fampelezakevitra miaraka amireo miaramila zay miaraka aminy zany isaky zay fokotany alian'le candidat era de zay zany zavatra nisy ny orooro mazava azy moa le vahoaka dia mazava azy tsy maintsy misy fiatraikany tamin'ny fifidianana zay zavatra zay rehefa tonga ny vokampifidianana eny oa zany resanao rehetrarehetra zany ve inona le tena profo azo tsapahitanana tokoa hoentina de hoentinay zay le profo raha misy zany profo zany sa inona le dinganao ataonareo raha misy an'izany zavatra zany ny zavatra nataonay aloha satria moa amin'ny azonay sary le izy a misy video zany sary amin'ny video zany mana marina zay zavatra resahana izay a dia zay zany no nentinay a manazava manamafy an'izay hoe zavatra ny mponina ao amin'ny distrika ny belo sirotsirobena ve mety samyjoro hoe nisy faneriterena ohatra zany tokoa natonga azy nanovany va nampatonga ny fiovanny zany hoe nampiovan'le fifidianana ve zany le fisiny zany sa hoe tsy nataitra ny olona akory napiova satria tsy lasa herisetra zany nisy karazana herisetra nykolaka zany zavanisy de napiova n'le bokapitiana ny zavatra azo tenenina koa aloha amin'ny akoatran'izay a mahagaga dia
les candidats hiera dio bola mizara bala ihany koa bala amin'izy amin'ireo olona izay navoriny a mizarany bala le misy folohana fotany dia misy olona vitsivitsy zany eo amin'ny telo efatra amin'ny ambony latabatra satria ananany profa anatina bala calibre fi zao zany zarainy zany dia izy zao tsy fantatra satria sary video moa zany le sary nalaina anina dia izy mihitsy dia atao ihina moa bala tokoa raha tsisy basy zay zao ny mahagaga atao ihina mbala raha tsisy basy aloha fa izy tanany no mandray an'le bala maromaro le bala tena tanany de iny zany meny an'le filohan'ny fotany sy le olona vitsivitsy zay nanatrika teo tsy fantatra moa zay resaka fa ny kandida ve manana andraikitra sa tsy manana andraikitra amin'ny fitantanana ao anatin'ny kommune sa distrika sa iny ny zavatra fantatra aloha eno am'le feo am'le video zay kelisia de hoe izy zany afaka manao an'izay satria o no efa zay efa kandidampanjakana moa zany de afaka anan'izay tsy fantatra hoe izy ve manona hoe kandidampanjakana sa nareo maritra fotsiny hoe kandidampanjakana izy manona ny kandidampanjakana ny tenany zay de hita anatin'le video izy tenany dia ireo tompona ndraiky mpanjakana ohatra hoe chef distrika ohatra hoe ny ben tanàna reo chef fokotany zay miaraka aminy a rehefa mandray fitenenana amin'ny fampilezan-kevitra de miteny hoe io ny paka dampanjakana io de atsangana moa izy zany de hitan'le vahoaka zay am'le toerana naovanzareo le fampilezan-kevitra zany zavatra nisy daholo zany tompoko zany hoe nampiasaina ihany zany ny mpitantana ho an'ny mpitantana ara-panjakana nanaovana fampielezan-kevitra tamin'ny fotoanandro tamin'izany ve ianareo efa nanomboka ny toro sa ny fampitazana fotsiny sa miandro hoe resy nareo zay ve hoe zay kosa tsy manaiky fa nisy an'izao tamin'izao a raha nareo kosa nandresy de nangina ve sa ahoana ny zavatra azo tenenina aloha zany hoe mandeha moa le fampielezan-kevitra de sy mazava ho azy samy nanao an'le fampilezan-kevitra amin'ny tenany fa reto zavatra mitenena reto zany a efa taty amin'ny faraparany vo azo daholo le sary rehetrarehetra manaporofo n'le zavatra teneninay teo zany mikasika ny fomba mitondrany ngahy kandida ira de an'le fampilezan-keviny fa tamin'ny voalohany aloha samy paritaka moa tsinona de samy mandeha mbola tsy azo fa rehefa taty aoriana zany a ny herinandro ohatra n'izay na folo andro ta teoriana de tonga tsikelikely le feo tsy anara amin'ny alalan'ny telefona zay am'izay toerana alehany zay azo telefona moa mazava ho azy na amin'ny alalan'ny sary satria mba misy ihany koa le mandeha eny de mba manana telefona hoe mba raitra mba afaka makasary a de zay zany vo hita le izy ta teoriana fa za manokany aloha amiko manokana de tsy niandry hoe tapitra ny fampalezan-kevitra na hoe efa tonga ny vokampividianana vo iteny ny zavatra tsy mety fa raha nihita tatra amin'ny voalohany fa tonga de efa niteny fa nefa nazanatsy zany a taty amin'ny herinandro faharoa de efa nidenonse anay tamin'ny radio tany atoerana fa tsy nametraka taratasy mihitsy ianareo tena nivon'ny seni nefa milazanyzany zavatra rehetrarehetra zany ve zahay aloha tsy nametraka taratasy tena nivon'ny seni satria fantatray moa seni zany tsy angady mahatapakahatra amin'izay zavatra zay fa nyanay indray ary tena nivon'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana fitsarana avy amin'ny lalam-pandrenana zany nametrahanay ny fitoriana izay constateny mazava ho azy ny usea ny abelo sirisiribina dia zany hoe natena vatitany mihitsy ireo zavatra ireo zany eny tompoko de misy ihany koa ireo karapifidianana karapanondro zay na photocopie avy amreny délégué ny bureau de votena ireny a de misy ihany koa moa le olo tsotra zay mpifidy tsotra fotsiny a mahita an'le fandeny zavatra tsy mety natao anatin'le bureau de vote zany natata ivelany a de anatin'le fitoriana ireny zany a dia nanome n'le karapipitiana sy karapanondro de n'le mazava ho azy moa ny certifiena zany zay a mba ho araky ny tokony ho izy a de nalefana ihany amin'ny acc zay fitoriana rehetra zay tompoko zay ny tany belo siritsiribiana zay ny tany belo siritsiribiana fa misy firy moa ny kandida ianareo tao belo siritsiribiana fito zany zay tao belo siritsiribiana roa ny antoko de ny dimy zany a ny indépendant tsy miakina tsisy vehivavy niarana napa-kevitra ve nareo tany hoe sa hoe andao ifamory ny kandida zay resanareo io ve mba mifampiresaka taminareo koa tao anatin'izany sa
sa hoe ianareo fotsiny atsapa fa hito zany ny fahavalo imbonana. Antsy fahavalo imbonana moa zany no jerevanay azy fa de hoe mpifaninana mpifaninana taminay fa rehefa nisy an'izay zavatra le nitantaraina teo zay zany amin'ny ankapobeny dia mazava ho azy ny kambana zahay zany ny ona dia nanao fitoriana miaraka zahay enina ka zay délégué ny mpiandro vato rehetra ka nahitan'izay taty aminay zany taty amin'ny côtenay enina nahita ny zavatra tsy mety ao anatin'ny bureau de vote dia nandefan'izay ataontsika hoe zay zava hitany tsy nety tao a taty aminay tamin'ny procès verbal de ino tamin'ny alalan'iny zany no anaovan'ny se constat dia nafana nanao an'le fitoriana ny araka. Nitsangana le collectif de candidat ino le tena hoetinareo anatin'io collectif de candidat io zany zao? Ny zavatra takinay amin'ny collectif de candidat aloha zany zao voalohany indrindra de ny restructuration CENI satria tsapa fa betsaka ny zavatra tsy mety raha ny fahitanay azy ohatra moa meko tany a Belsirtsiribina teo lasa tsy misy neutralité le fifidianana noho ny fitsabahan'ireo tompona ndraikitra ara-panjakana ao anatin'le mambra ny sed CENI koa de ohatran'izay ihany koa ny fahitanay azy satria amin'ireny membre ny commission électorale provinciale, commission électorale régionale, commission électorale au niveau du district, hatrany amin'ny agents électoraux any amin'ny fokotany dia ho saika olom-panjakana daholo no mandrafitra amin'ny inona ilay teo olom-panjakana resahana rayon ohatra zao hoe any amin'ny CEP ohatra hoe commission électorale provinciale dia ao misy administrateur anatin'ny membre ny CEP eo misy administrateur civil mpiasam-panjakana ohatra zao amin'ny ser commission électorale au niveau ny région de misy ihany koa administrateur koa fa inona ny tokony ho izy tokoa rahalalàna tokony ho izy zao raha araka fafantaranao azy sa lalàna raha ny fahafantarako azy aloha mety zavatra ifanarahana ihany izy io ny ato amin'ny fanjakana sy ny aty amin'ny CENI hoe tokony hisy an'reto olona reto mifanjakana angamba mieritreritra hoe ny administrateur civil fa mahafantatra-panjakana ane reny tsiny ka izy nge zany aty anatin'le ohatrany eo amin'ny CENI ane zao misy administrateur civil etsetratsetra ko ina tokoa moa ny olana hoe any am'izany sehatra zany izy tsy azony atao angamba ny hoe miaraka amina kandidat anankiray manao fampelezan-kevitra na mampisy ahia ihany le izy monsieur Andriamatoa Michel Darbera satria zany zavatra amin'ny resantsika rehetrarehetra zany zany a rehefa jerena tokoa teo au niveau n'le district de izy le resantsika teo zao hatramin'ny deuxième adjoint ve lasa président ny chef d'antenne dia mampiahia ihany satria mazava ho azy ny andany amin'ny kandidat-panjakana le eo amin'ny au niveau ny district zany hoe ny chef district zay tsy enatra tsy tao hatra amin'ny andany ny nefa ny adjoint ny lasa chef d'antenne ny vadiny ihany koa mbola lasa ihany koa kirakira ny kite d'élection amin'le toerana amin'ny district zay misy azy a de mazava azy misy any le aia hoe tsisy le neutralité ka au niveau ny district zay fa au niveau ny région moa le resantsika teo mbola administrateur civil ihany koa no mambra ao a de mampiaia ihany hoe raha ny tokony ho izy aloha zany a tokony isy le restructuration raha fahafantarana izy satria tsika zao iroso amin'ny fifidianana kominaly atoato a zahay zao de mahita hoe aleo aloha restructurena amle CENI atrany amin'ny tsy tokony hiditrany tokoa ve ny mpitantandra raha-panjakana ka ny amin'ny SRMV zao mpitsara ny filohany ngamoa zany tsy mpiasam-panjakana koa zao ie mpiasam-panjakana koa fa ny mitiana itenenina hoe raha mirestructurena le izy ka mba misy amin'ireo mambra amin'ny atatỳ amin'ny CENI fibe ka hatrany amin'ny agent électoraux tafiditra ao daholo zany ny na ny parti politika zay
izay mieritreritra amin'ny fifidianana ila andatsaka candidat na ny indépendant sy ny sisa tokony ho mambra anatin'ireny zavatra rehetrarehetrarehetra zany. Zay tsy mandaho hoe tsy tokony isy ny mpiasa-panjakana anatiny eo, tsy zay mihitsy tompoko, fa zareo raha teo moa mazava ho azy ny administratera civil olona kirakira fifidianana izy a manana traikefa amin'izay tsisy mandany zay, fa tokony isy mambra an'ireo ireo parti politika zany zay iantsehatra amin'ny fifidianana anatin'ireo iasa sy kirakira fifidianana sa anaramaso zany zay ny tokony ataony le manaramaso ny asany kirakira fifidianana satria jerentsika nge ohatra fotsiny ao Belo Sirisiribina zao a aty am'le vokafifidianana efa tonga le voka fifidianana eto de ny mandateranay candidat zany a tsy avelany ka chef district sy le deuxième adjoint chef d'antenne hiditra ao anatin'le fanisahana an'le vata zay fotsiny zao de efa zavatra tsy tokony ho zay mihitsy izy matoa zahay mitamzavotozany tokoa ve nareo zany de tonga de nanakana hoe tsy azo isaina vato toa de miantsona hoe satria tsy avela miditra ao ny délégué anareo le mandatera miditra tonga zany le vokampifidianana de vakina le vokampifidianana zao a mipary ataontsika hoe amina fokota dépouillement ve io sa ino resantsika resaka efa zany efa manambatra an'le vokampifidianana zany tsika zany zao dia tonga le vokampifidianana avy any ataontsika hoe ao amin'ny SRMV zany io ao amin'ny sedy zay sy ao amin'ny SRMV avy akorondrano ohatra dia misy mandatera tsika senao zany ao tsika zany candidat tsika senao dia manisan'le vokampidianana candidat ihanina zao ny isany manambatra an'iny de rehefa vitatambatra iny a tsy hita le PV vakina tsy atory fa de hoe ty miany akorondrano fotsiny ity de vita zay a de tonga de mandeha le mandatera antsika zany avy eo fa tsy miatrika ny fanambarana an'le vokampidianana hatramin'ny farany asaina mandeha sa izy no lasa asaina mandeha fa ratsy zany de force no zany zavatra nisy tao zany zay mampiaiahy amin'y zay ho an'ny Belo Sirisiribena fa ho an'ny toerakafa zay mampitondra teny ny collectif de candidat anao za zao aloha miresaka fanaovanay zay samy collectif candidat ohatra mitovitovy daholo le zavatra nisy aloha fa ty moa ka particulier fanazana tsy zany tsy mifanalavitra am'izao mihitsy ny zavatra nisy tamin'ireny amin'ny fotoana regny zany natalohan'ny fampilezakevitra na ta anatiny ny andro ny fampilezakevitra na tamin'ny fanangonana ny vokafidianana de mitovitovy daholo ny zavatra nisy zany a na tany a Belo Sirisiribina na tany a Betioka io na tany ampanio na tany analalava sy ny sisasia ohatra mitovitovy daholo zany zavatra misy ka zay zany mahatonga anay miteny hoe mandefa n'izay antso avo zay hoe mba hanatsarana re tompoko an'ity fifidianana zany hoe le zao zany tsy mampaninina anareo fa efa vity zay zany hoe fa le ho avy zany io resana zavatra vita zao zany ao moa ny ACC zany mbola tompoteny farany fa le zavatra vita nataony senivy zay resako zay fa ny ACC moa mbola tompoteny farany zany zay manana ny zay efa any ampelatanany tamin'ny zoma ariva teo ny farany raha tsy diso ao fandraisana ny reny fitoriana be dabe reny fa raha tsy diso ato ohatrany efa tana mananika any amin'ny efajato hitako anaty gazety any le fitoriana any ka iny moa zany ACC fa le zavatra resanay zany a amin'ny seni aloha hatreto amin'ny seni hoe inona ny tokony atao hanatsarana an'le fifidianana manaraka raha ofa kominaly moa zany efa de hoy zahay hoe aleo a amboarina ny restructurena zany le seni mahoana ny tondrana anazy fa mba isna izy na ny seni ihany any de efa na moaka an'izay tamin'ny sabotsy teo hoe tena hitanay tena tsy tomombana ny fanomanana fifidianana izy tenany ihany de efa namoaka an'izay hoe betsaka izy ny lesiko a betsaka ny zavatra ny tsy nety a ary zahay a dia mireconnaitre an'izay zany hoe miaculpa mihitsy izy nanao miaculpa mihitsy zany zeny ka noho nyzay zay miaculpa n'izay mihitsy no entina eto hoe hoy zay hoe mba sosikevitra ny anay atam collectif de candidat indépendant hoe maninona mo raha ohatra ka alohany hidirantsika amin'ny fifidianana manaraka zay o kominaly no avy eo mba tsy isiany zao zavatra tena ataoko hoe tsy nety faran'izay fifidianana ataoko hoe anisan'izay ratsy fiomanana indrindra tamin'ny fifidianan'izay natrehna hatramin'izay mba tsy isian'izay tsony amin'izao dia maninona moa ny sosikevitra avy aty aminay de hoe maninona raha hanao restructuration n'io tsika
fotoana ny angambany zao a mba tsisy any le tsisy any resaka tsony na mba tsisy any ataontsika hoe tabataba tsony dia aleo a restructurena le seni mba ho tafiditra anaty mambra ny seni daholo ny sed ny cr ny cep ny ny antoko izay tokony manana ny maizy azy na tena marina aza ny manina moa raha zay antoko iomana amin'ny fifidianana daholo ny tafiditra anatiny zay mba tsaratsarako azadina ny misimisiry rahabera fa za aloha mahita fa ny resaka politika zany hoe mahatonga ny reo vahoaka zay tsy fa leo am'le fifidianana de zaozao zava misy zao satria lasa ny aratsy le fifidianana eto amintsika eto tsika ny eritreritra hoe fiovana mba iova am'izay le fomba fanaovana politika fianomanana fifidianana mba hiatsara zava misy anefa tsy zay fa vao maika miara ka tsy gaga tsika angambany raha ohatra ka miena foana ny mpifidy ary mitabataba foana ny mpifidy de miena ny taux de participation sy ny sisa de nony zao zava-misy zao eritreretro fa misy rona telo zao mifantatra aloha hatreto mbureau de vote any aminay aiza rangaka ny ao anaty liste électorale mpifidy voasoratra tadidiko aloha any amboriabo io fokotany kely anatina kommune antsoina hoe boalimena zay o anatin'ny distriktny belosirisibina mazava azy fito amby telopolo amby zato ny inty izy teo ny carnet na karatra mpifidianana carnet mpifidianana tonga any ray ihany zany hoe dimapolo fotsiny isany ay le vato tokana zany le bulletin unique zany bokely ray fotsiny ray karne fotsiny zany hoe dimapolo pejy any nefa eritsireto fa fito amby telopolo amzato ary misy roa telo tsy anatiny zany zavatra zany na zay fotsiny ara zao de zany hoe misy ampahan'ny olona zany tsy afaka mifidy akory tsy afaka mifidy akory satria ny tif ray zay misy koa ny kasala am'izao koa olona ray a manana karapanondro azafady karapifidianana telo mbola kommune koa io tsarotana amina fokotany tokana ve zany sa fokotany samihafa amin'ny fokotany samihafa koa io zao dia tsy nefa tsy anatina liste électorale tsy anatina liste électorale nefa manana karaha-pifidianana telo fa ny fidy ve sa tsy ny fidy de mazava ho azy amin'ny gaga zahay hoe inona ny anto mahatonga zay zavatra zay de zahay moa miteny délegenay io aa tsy afaka amin'ny fidy ato io telo ty de amin'ny anarany tokoa any e de amin'ny anarany de amin'ny anarany de fa tsy anaty lisy fifitana zavatra misy koa ohatra zao hoe tamin'ny farapa tamin'ny lahady atoandro telonjato mahery ny olona tateriny camion avy any amorondava tsy fantany moa na avezanaaveza fa avy any amorondava zany tonga o belositribina fidy o belisitribina naaparitaka eran'ny bureau de vote zay tratra akaikaika eo zany nefa ry ny lalàna miteny hoe raha tsy diso de zao nyteny lalàna hoe ny mpiasampanjakana zay nanao mission any amin'ny toerana alehany ka tratra ny fidianana any dia afaka mifidy izy satria manana an'le ordre de route zay akany ordre de mission zay akany reny atorazo reny zany atorazo tsina akany an'zay amin'ny alalana zone fijeny amin'ny chef district na iny amin'ny district zay ihany no afaka manao an'izay zavatra zay nefa de mahazo ordonnance reto olona telonjato mahery reto ve efa nomanana mbola misy ordonnance moa ordonnance etiny reto olo tsy voasoratra anaranao anatin'ny districtny belosirisiribina reto nefa avy any amorondava any le camion ny tonga amin'ny eny fa nga mbola misy ordonnance tokoa moa zay misy moamisimisilarbera eny fa zany rehetra zany mbola manana anareo porofo koa ve zany sa mbola manana porofony zany zay de lasa any amin'ny assc daolo moa zany satria reo olona rehetra mpifidy zay tamin'ny bureau de vote miparitahany reo olona reo de nanome karaha mpifidianany sy ny karaha mpanondrony ary nanao an'izay denoncé an'izay zavatra zay de nalefanay any daholo zay anatin'ny fitarainana nalefanay amin'ny assc to enasy amaranantsika ny dindinika ndray matola lason marofody de ny hoe matetika raha ohatra tokoa moa ka tsy arak'izay eritreretinareo zay namo no avoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana fa miainga tamin'la vokatra avy any any zay narosony senio anatrehany no olazainy sy ho ambarany fa vokam-pifidianana de inona tokoa zany no hitranga zay aloha tsy manana anina amin'ny acc fa fantatra hoe acc a dia institution
izay mahaleo tena fantatra efa hitsara amin'ny araky ny feon'ny fieritreretana izy a ary mino zay fa ny vokam-pifidianana zay avoakany eo sy ny fitara ary hijeryndreo fitaraina rehetrarehetra be dabe ireo ary amin'ny araky nampitombona ny fitarainana dia moaka fanapaha-kevitra izy mino zay fa tsy maintsy zay ny lalana ny zavatra isy satria matoky ny ACC zay fa zay aloha tsy nyeritreritra an'izay hoe araky le anazay hoe ihina ny zavatra hotaona ery fa tsy nanyeritreritra an'izay satria matoky loatra ny ACC toko enasy isaorantsika andriamatoa lalasoa mahafody izay candidat tsy miankina avy tany belo siritsiribina mitondra teny ny collectif de candidat ihany ko ny vahiny teto amin'ny radio antsiva tamin'ny teto andro ity mankasitraka anao ary mametraka inkio miveloma mandrapitafa dia mamerina ny fisaorana aminareo ihany koa tompoko dia misaotra petsaka mifandraisa amin'ny dia nikaja ny voninahitra samisamisy samytain'andriamanitra tompoko sorantsika inko ny namana tody zorandriarymalala ny sanany lafiny teknika patrik rakotinirina eo inko ny namana tahiry ramilijatov tompolasy tombovavy mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka amintsika rehetra indrahery 97.6 FM la radio événement.